namoaka fanambarana ny vondrona parlementaire tiako Madagasikara androany. Niona tamin'ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra Ramatoa Alarobia ny ambassador'ny Inde miasa simonina eto Madagasikara. Nanatanteraka fanadiovana teny amin'ny faritra Andravoangy ny boriboritany fahatelo androany. Amkafalina omba ampirarintsoatra ny tompoko laso tompoko vavy no iarabananao amin'izao alina izao tonga soa atao anatin'ny fampahalalam-baovao indray. 20 Aogositra 2024 maromaro lafim-baovao nisongadina tamin'ity anio ity ary anisany isantarantsika ny vaovao aloha dia ny lafin'ny politika teny amin'ny anteny miram-pirenena teny. Nanao fanambarana ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny antoko-tim fa tsy mankasitraka velively ny fandalinana ny volavolan-dalàna momba ny sata amin'ny feni-panohatra izay natolotry ny solombavam-bahoaka no mafizin'izy ireo ihany koa fa tsy anatrika ny fivoriana andiniana io tolo-dalàna io mihitsy izy ireo ary ity tolo-dalàna ity moa dia diniana androany sy raha ampitsondeo arahana ny fanazavana makasika an'izay. Fanambarana izahay vondrona parlementaire tiako Madagasikara taorian'ny fivoriana niaraka tamin'ny bureau politika ny antoko tiako Madagasikara dia nanapa-kevitra fa tsy handray ary tsy hiady hevitra momba ny volavolan-dalàna aotra raya tsipika 724 satria mandika ny lalàna mpanorenana tanteraka ao amin'ny 114 izany. Fa izahay dia mitaky ny didy fampiarana ny lalàna 112 tsipika aotra 13 izay mifehy ny fanoherana sy ny atoko mpanohitra eto Madagasikara mba hisian'ny tena demokrasia marina eto amin'ny tany sy firenena eto Madagasikara. Natao teto Antananarivo amin'ny anaran'ny vondrona parlementaire tiako Madagasikara izay solotenan'ny lehiben'ny vondrona parlementaire. Makasitraka makatelina namana mpanao gazety rehetra. Tsy vitan'izay tsy fankatoavana sy tsy fankasitrahana ny tolo-dalàna io izay no nasehon'ireo député fa nitazona ny teny nomeny ihany koa ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny antoko tiako Madagasikara ary nasehoan'izy ireo tamin'ny alalan'ny tsy fahatongavana nanatrika ny fivoriana ny tolakandro teo ihany koa izany tsy fankasitrahana ity volavolan-dalàna mifeny mpanohatra ity izany. Edena Elia Tokiramarilany nanao ny angom-baovao teny atoerana. Foana toy izao ny seza teto amin'ny lapany Tsimbazaza nanomboka tamin'ny 12 ramaraina fotoana voatondro hanombohan'ny fivoriana ireo solombavam-bahoaka. Tamin'ny 4 tolakandro kosa nefa vao nanomboka ny fivoriana andaniana ny lalàna momba ny sata mifehy ny mpanohitra izay nivolavolainy ireo solombavam-bahoaka manohana ny fitondrana. Tsikaritra teto fa nitazona ny teny nomeny ireo solombavam-bahoaka tim araka ny fanambarany. Tsy nisy na dia iray tamin'izy ireo aza tonga nanatrika ity fivoriana ity. Mbola noamafisin'izy ireo hatrany fa ny famoahana ny didy fampiarana ny lalàna efa mipetraka tamin'ny taona 2024 no tokony imasona fa tsy ny fanovana izany. Tsy ahivina fa tolo-dalàna avy amin'ny governemanta tamin'ny andro ny teteza mita no lalàna efa mipetraka amin'izao izay mbola tsy nisy fampiarana akory. Amin'izao fotoana izao anefa mbola ireo solombavam-bahoaka manohana ny fitondrana ihany mikasa ny anova io lalàna io ary nanome ny tolo-dalàna. Raha izay ny zava-misy dia heverina fa ny fitondram-panjakana ihany no lasa mpanohitra ny fitondram-panjakana satria izy ireo ihany namolavola ny lalàna entina anoherana azy ireo. Andrasana moa izay mety ho vokatra ity tsy fahatongava ny solombavam-bahoaka ny tim namonjy ny fivoriana ity fa indrindra ihany koa izay fanapahan-kevitra mivoaka momba io lalàna io. Ny fantatra lohatra eto dia tsy anaiky hatramin'ny farany ny antoko mpanohitra mijoro ara-dalàna amin'ny fandaniana io tolo-dalàna izay natolotry ny solombavam-bahoaka ny IRD. Anisany mbola vaovao misongadina ihany koa tamin'ity androany ity dia nitsidika tamin'ny fomba feno fanajana ny ben'ny tanàna Antananarivo teny amin'ny lapan'ny tanàna Analakely io maraina io ny masoivon'ny Inde. Ny amelona ny lalana Mahatma Gandhi sy Indira Gandhi eto Antananarivo no anisany anton'ity fionana ity. Jessica Miray sy Erzora Jonarvon nanao ny angom-baovao. Ovelominy indray ny lalana eto Mahamasina sy eo tsara lalàna izay mitondra ny anarany Mahatma Gandhi sy Indira Gandhi. Izay ny votoatin'ny fitsidiana tamin'ny fomba fifanajana nataon'ny masivony Inde miasa sy mony eto Madagasikara. Ny ben'ny tanàna Antananarivo Ramatoa Aogositra tao amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ny Alarobia maraina.
Ny zavatra andresana atao zany ny anankiray momba ny rénovation ana lalana anankiroa izay mitondra anarana ny anankiray ny Mahamasina mitondra ny anarany Mahatmagonjy dia tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny fahadimapolo amby zato terany ilay izy dia niala daholo tsina ilay plaque dia averina petaka zany dia voanovena miaraka amin'ny marquage au sol. Tapaka nandritra ny fihaonana ihany koa fa hisy ny jumelage na fifampifandraisana n'Antananarivo amin'ny tanàna iray any Inde izay mitovy firafitra amin'ny renivohitra. Ny resaka ihany koa ny mety sy ny jumelage zany n'Antananarivo sy ville anankiray tanàna anankiray any Inde izay mitovitovy toetra amin'ny tanàna Antananarivo zany resaka momba an'izay possibilité na projet izay. Mahatma Gandhi dia teratany indiana, mpanao politika. Anisan'ny ady sy ny taky ny zony mpamboly sy ny mpiasa madinika tany Inde ny ampidinana ny hetra sy ny fanavakavahana atao amin'izy ireo. Indira Gandhi kosa dia praiminisitra indiana tamin'ny taona 1979 ka hatramin'ny taona 1779. Izy no vehivavy faharoa maneran-tany lany tamin'ny fomba demokratika ho filohana governemanta. Mbola hitoetra amin'ny lafim-baovao ara-politika isika dia nandefa taratasy fangatahana ny hevitry ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny praiminisitra Tsay Christian androany. Anton'ity fangatahana ity moa ny mahara-dalàna na tsy ny fampiakarana ireo lefitry ny ben'ny tanàna isolo toerana ireo ben'ny tanàna mandra-pahavoafidy azy ireo. Mbola miandry ny hevitry ny ACC araka izany ny lalàna na tsy moa izany fangatahana izany. Afaka 3 volana moa vao ho avy ny fifidianana ho ben'ny tanàna rehefa mandeha ny resaka ny mety anoloana ho PDS ireo ben'ny tanàna rehefa tapitra ny fenim-potoana iasany saingy tsy mbola voamarina izany vaovao izany amin'izao fotoana izao. Vaovao mahakasika ny fifidianana moa izay anisan'ny mitana ny sain'ny maro ary tsara tokoa no afantarana azy fa raha iresaka momba ny sosialin'ny mponina isika ny fiainana izay mararin'ny vahoaka amin'izao fotoana izao dia mahakasika ny resaka fanotorana tany izay efa resahana ombenombeny ao anatin'ny sampana fampalalam-baovao. Orinasa iray no manototra tany amina hektara maro eny amin'ny fokontany Soavimasoandro eny izay anisan'ny mampitaraina ny olona satria maro be ireo voka-dratsy ateraka izany tsy fahasalamagna mangany fotsiny. Nanao ny angom-baovao teny atoerana Jessica Miray sy Herjo Narivony dia rahantsika ny sary mahakasika an'izay. Ity fanotofana tany ataona orinasa karana iray ity no mahavelodoaraina amponina ety Ambodivono, fokontany Soavimasoandro. Kamion maro isan'andro no tonga mitatitra tany eto. Toy izao ny fitsofon'ny vovoka rehefa mandraraka tany ny kamion iray. Toy izao foana nefa no niainan'ny mponina tety hatramin'ny Oktobra 24 nanomboa ny fanotofana ny tany vovoka tabataba. Ny tena olana topoka eto amin'ity fanotorana tany ity dia tena mijaly zay sady efa tsy salama ny vovoka manepitra be ny kamion amin'ny 5 maraina dia sady tsisy atorinay dobodoboka be tena tsisy iainanay mihitsy. Le izy tena eto apoditry ny tranonay mihitsy dia tokony mba ilay le tompona andraikitra fiheverana topoko le zavatra fa tena tsy mety aminay le izy. Trano lamba miafy ny vovoka tsisy iainana mihitsy zany le vovoka nefa zareo tsy mba matsapa tena inona ny tokony atao an'le vahoaka ety amorony ny trano mitritra domodomon'le kamion mitritra ny trano. Tena mijaly mihitsy zay ety ambany toerana eto amin'ity fanatotofana ity zany tompoko. Fa mba mila kosa zay zany mba misy tsy fantatra inona mba tokony ataonay vahoaka ety fa na ny ankizy na ny olon-dehibe na ny ao tokantrano zany tena difotra tanteraka. Tena difotra tanteraka mihitsy amin'le vovoka. Manainy amin'io avy ihany koa araka izany ireo mponina tsy hisy intsony ny ivoahan'ny rano. Dia mba ahoana sy ahoana zany ny fiafaranay amin'le rano be zany voatosika le tany le rano dia misontrotra le rano makany amin'le trano. Dia mba iza zany ny efaran'le toeranay rehefa tonga le favaratra be satria le rano miakatra tsisy kanala tsisy biso. Satria efa nisy fotoana raha nisy kanala teo dia efa nitotoran'le kanala dia tsy hay zany hoe ahoana indray ny efaranay. Efa misy anefa ny fitarainana natao teny anivon'ny fokontany saingy tsy nisy vokany. Tsy hitan'ireo mponina intsony araka izany izay itodiana. Efa matety pitranga ny fanotofana tany toy izao eto Antananarivo. Ny olana
ny vahoaka madinika trano no mizaka ny vokany toy ny fakanany taniny sy ny fandrodanana ny tranony fa indrindra ny fiakaran'ny rano ateraky ny fahatsetseman'ny tatatra tsy hita izay fampanantenana nataon'ny mpitondra amin'ny fiarovana ny vahoaka sy ny ainy ary ny fananany. Na dia efa ela aza no nankalazana ny valomarsa na ny andron'ny vehivavy dia iresaka momba ny tontolo politika sy ny vehivavy sika ao anatin'ity lafim-baovao manaraka ity. Ny tonga nitsidika sy ny fanakalo hevitra ary indrindra ny fampizara traikefa tamin'ireo solombavambahoaka vehivavy sy ny birao maharitry ny antenimieram-pirenena malagasy ny filohan'ny antenimieram-pirenena afrikanina tatsimo teo aloha io maraina io. Nampafantariny nandritra izany ny lanjan'ny vehivavy sy ny fandraisana anjaran'ny vehivavy amin'ny tontolo politika entina ampandrosona ny firenena. Nanao ny angam-baovao teny toerana Edena Elia Tokra Marla. Poizina ho an'ny firenena iray ny politika raha toka tsy hay ny mampiasa azy amin'ny fikatsahana ny tombontsoan'ny vahoaka hoy ny filohan'ny antenimieram-pirenena afrikanina tatsimo teo aloha nandritra ny fifanakalozan'ny traikefa tamin'ireo solombavambahoaka vehivavy malagasy androany. Nisongadina nandritra ity fiaonana ity ihany koa ny anjara toeran'ny vehivavy parlementaire eo amin'ny fampivoarana ny tontolo manodidina. Masivoan'ny Afrika Atsimo eto Madagasikara dia nanasana ho avy eto Madagasikara zany mba hoe izara ny traikefa amin'ireo vehivavy izay eo amin'ny resaka politika dia mba hoe hifampizara ihany koa traikefa amin'ireto rahavaviko izay eo anivon'ny parlementaire ireto. Izay no antony natongavaketo androany. Zava-dehibe ny fifampizarana traikefa toy izao mba hisin'ny fitoviana sy ahafahana manitsy ary ampitomboana bebe kokoa ny fahaiza-manao. Naneho ny heviny mikasika izany ny solombavambahoaka izay nanatrika ity fiaonana ity. Tena zavatra tena azo raisina aloha zany dia hoe fasahiana tsy mitsanga tsy mihemitra mihitsy inona zavatra atao zany. Fasahiana aloha voalohany indrindra ny fahaiza-mandanjalanja ary ny fahatsapana ihany koa fa firenena anankiray nation anankiray no jerena dia ao anatin'izay tsy mijery na lafiny ara-pinoana na lafiny fiaviana na malana mahavavy fa mandeha ianao zany ampahitsina amin'ny zavatra atao ary tsy mihemitra ny inona zavatra atao fa mahatsiaro foana kosa hoe firenena iray no iraisana dia izay ny tena zava-dehibe indrindra. Tsara ny manamarika fa ity filohan'ny antenimieram-pirenena afrikanina tatsimo teo aloha ity dia isany nametraka tamin'ny toerany lanjan'ny vehivavy eo amin'ny tontolon'ny politika. Nitondra ny anjara biriky ny ho fampandrosoana ny Afrika Atsimo izy. Fahombiazana maro no nositrany manoloana izany ka nahatonga azy ny fampizara io lalana makany amin'ny fahombiazana io ho an'ireo parlementaire vehivavy malagasy. Andeha hitodika kely amin'ny pejin'ny fanabeazana isika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Mahatsapa ho tsy misy mpiahany an-tanin'olona ireo mpianatra malagasy any Maroka amin'izao fotoana izao. Hatramin'izao dia mbola tsy nahavoarainy tamin'mpianarana 724 izy ireo ary tsy hoe ny vola akory ny tsy misy fa ny fikarakarana sy ny fandraisana andraikitry ny tompona andraikitra mihitsy no tsy ampy izay mikatsoka izay tombontsoan'ireo mpianatra ireo izao misakana ho an'ny fianarana rahateo ihany koa. Andeha arahantsika ny angom-baovao izay nirahana tamin'ny Manora Andriamalala. Miantso vonjy ireo mpianatra malagasy mandranto fianarana ny Maroka amin'izao fotoana izao. Tsy misy miaino ny antso avy nataon'izy ireo efa volana vitsivitsy lasa izay. Izahay mpianatra malagasy eto Maroka tompoko dia mbola tsy nahazo ny bourse 2017-2018 na ny allocation annuelle izany. Izy io dia ny fitondram-panjakana malagasy no mamihana azy io ary vola mitentina eo amin'ny $250 isaky ny mpianatra raisina isan-taona. Ka amin'ny taona voalaza io dia mpianatra 200 eo izahay no misitraka izany. Tamin'ity taona ity izay taona tokony handraisana io vola io dia tena tara dia tara tokoa ny fahatongavana io satria hatramin'izao dia mbola tsy azo, mbola tsy tonga. Araka ny nambaran'ny monsieur l'agent comptable miasa amin'ny ambassade de Madagascar ny Dakar dia efa any aminazy io vola io depuis le mois de janvier, izany efa fito volana zany izao. Kanefa hatramin'izao dia tsy tonga aty. Ny antony araka ny filazany dia tsy misy ny indemnité sy ny billet d'avion ahafahany monsieur déplacé makaty Maroc mizara io bourse io satria moa eto tsy misy ambassade de Madagascar fa any Dakar no miandraikitra ny aty. Mahatsapy reto mpianatra reto araka izany fa lasa takalinaina ary lasa misy fiantraikany amin'ny fianarana izany satria na dia sakafo hohanina azy efa tsy misy intsony.
ny any vaolana natolotra ireto mpianatra ny anaovana virement an'izany vatsim-pianarana izany. Lafim-baovao ho an'ny commune Antananarivo renivohitra ity manaraka ity mitoy ny ezaka izay ataony eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao amin'ny fanatsarana ny tanàna. Androany dia nanatanteraka fanadiovana indray teny Andravoahangy teny teo amin'ny boriboritany fahatelo ary niatrika ny fanadiovana teny moa ny lehibe ny boriboritany Germaine Menjanahary no nanao an'ity fanadiadiny ity. Nadio tatatra nalakan-drano mirefy 50 metatra ny teo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra tetsy amin'ny fokontany Ampandrana Sinanana sy Ampandrana Besarety. Tanteraka izao fanadiovana izao araka ny toromarika sy ny vina ny ben'ny tanàna Ramatolalao Ravalomanana. Natao indrindra izao fanadiovana izao no ny tatatra efa-tsentsina tanteraka sy feno fako, fasika ary loto isan-karazana toy ny tay na ny diky sy ny plastika ary miteraka fofony ka aina iteraka aretina. Eo ihany koa ny tsy fandehanan'ny rano maloto ary mba ho fitsinjovana ny ponina amin'ny fotoam-pahavaratra. Izy io zany tafiditra ao anatin'ny hetsika fanadiovana ny lalana dia ny fanalana ny mpivarotra na fanakisana mivarotra ny tena marina aloha mba ahafahan'ny fiara mivezivezy tsisy tohatohana. Asa izay ny fanarahana tamin'ny commune urbaine Antananarivo sy ny préfecture ny Antananarivo dia fiaraha-miasa amin'ny police nationale sy ny police municipale ary ny fitantanana an-tsena eto amin'ny 3e arrondissement dia ny eto Behoririka aloha no natao zany androany. Efa nampivoriana aloha ny délégué amin'ny mpivarotra dia avy eo midina itaterana indray zay mijery fotony mijery mifanatanterahana azy rehefa nitenenina zareo. Rehefa vita ny fampitandremana efa nisy 3 andro izay dia milatsaka amin'izay ny polisy sy ny tompon'andraikitra ny tsena manala ny mpivarotra amin'izay rehefa tsy misy ny fifanajana. Araka izany dia tonga teny an-toerana natanteraka ny asa ny ekipa teknika ny boriboritany fahatelo sy ny DTP na ny asa vaventy ny commune Antananarivo renivohitra izay nisikotra ny lakan-drano sy nanala ireo loto rehetra. Ny commune Antananarivo renivohitra dia mampitandrina ireo olona izay minimbola manary fako eny an-toerana fa isy ny fepetra ho raisiny indrindra ireo olona manary ny dikiny na ny tainy mivarina mivantana amin'ireo tatatra. Tokony anangana WC izy ireny araka ny fanazavana. Tonga nidina teny an-toerana naramaso ny zavamisy moa ny délégué ny boriboritany Ery Razafisalama sy ny atale ny DTP ary ny chef teknika Lova Andrianaev John. Marina fa isy ny tetikasa izay atao amin'ny toeran'io raha ny fanazavana. Fa mbola anisany tena manjaka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny fitrandrahana zava-mahadomelina sy ny fanondranana izany ary Madagasikara moa dia anisany manao ezaka ao anatin'ity ady amin'ny zava-mahadomelina ity kanefa dia any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny dia mbola anisany faritra malaza ratsy ny amin'ny fambolenan'ny rongony ary mila ezaka be izany ho antsika eto Madagasikara. Telo anisany nahitana rongony 300 kilao ndraitra tehaka ny zandarmeri-pirenena tamin'ny 20 Aogositra teo izany hoe ny omaly ary misy vaovao izay noentin'ny mpanao gazety Noro Fitiavana sy Manoro Andriamalala izay rozonao. Rongony enina gony milanja 300 kilao no saron'ny zandary tao Fangorolava Fokotany Ambalamary commune Jangany distrikany Betroka tamin'ity fiandohany herinandro ity tany Andiolava ny saika aondra ny rongony io araka ny fanazavan'ny zandary. Sary satria efa naheno ny tana filamina izy ireo dia najanona ny entana matevy efa nisy ihany ny teo aloha fa efa te monarana amin'ny farsiny amin'ny 13 dia vote ireo misisika mandalo amin'ny commune Jangany satria hoentina amin'ny farsiny Andiolava io rongony tsara. Telo mirahalandrongo fitaovam-piadiana mahery vaika no atidoha tamin'ny fanondranana ny jamala tafatsoaka avy hatrany izy ireo raha vantany nahatazana ny mpitandro ny filaminana. Itoy hatrany ny fanadiadiana ataony reto farany amin'ny fikarohana ireo tompon'antoka. Hatreto mbola manjaka ny fanondranana zava-mahadomelina eo ihany koa ny fanondranana ny harem-pirenena antsokosoko eto amintsika. Tamin'ity fiandohany ity herinandro ity hatrany bolabolana andramena 50 isa saika aondrana tratra tany feno arivo atsinanana.
Ny resaka fanondranana rongony resantsika teo fa mbola anisany miteraka laza ratsy ho an'ny Madagasikara raha teo ihany koa ny resaka vola sandoka. Nahatrarana vola sandoka indray tao amin'ny renivohitry Boiny tao, izany hoe tao Mahajanga, ary raha ny fantatra dia mpitandro ny filaminana teo aloha ity manaparitaka vola sandoka ao Mahajanga ity. Nanao ny angom-baovao Laurette Berton, Herzo Radionarivony. Mpitandro ny filaminana ny Tsoakandaharana no mikirakira sy manaparitaka vola sandoka ao an-tampon-tanànan'ny Mahajanga efa ho herinandro teo eo izay. Trahatehaka ny aliny talata 20 volana Aogositra 2022 teo izy ity tamin'ny fokotany fiofio ary efa nahiditra amponja vonjimaika miandry ny fotoana fitsarana. Mpivarotra enta madinika ao anatin'io tanàna ny fiofio io hatrany no tena anisan'ny lasibatra ary tamin'izany ihany koa no nahazona azy araka ny fitantarany vavolombelona. Taminaka teo izy sabotsy ariva dia nitondra 50,000 izy. Dia nividy crédit tellement roe de 5,000 roa dia naverinako lamone 40,000 dia lasa izy avy eo. Dia naranay manko izy aloha, haiko izy ane olona haiko mpividy zavatra aminaka eo. Dia nendrasana dia nisy polisy nandalo dia niteneniko polisy iny hoe anao ateneniko izany misy zavatra ohatran'izao nandalo taminaka teo. Dia ozy le polisy niteny taminaka hoe aza ankalazana fa mbola hiverina izy teneniny taminaka. Après 3 jours talata zany izy miverina koa talata ariva io dia tratrany ramose amin'izay izy avy eo. Mbola mitovy vola ohatran'iny foana nandesiny dia mbola crédit koa ndeha vidiny. Dia vao nitenenina izy andraso koa izao tonga dia nilefa izy dia nidodomana amin'izay. Tratra tonga tamin'ny centrale tany mbola nahitana 450 tsy haiko na ohatrinona sandoka hita amin'ny polisy tao. Na fitsipoka ny vola iny mivilana sady fotsy be ambany ato dia tsy pina karaty dia za ohatrany hafafa vola ty. Miverina mahazo vahana indray ny trangana tsy fandriam-pahalemana sy fandikandalana isan-karazany amin'izao fotoana efa ho 7 volana teo eo izay. Ny vahoaka madinika hatrany no miaina ny vokany. Voatselaby izay no nisy ilay trangana fanafian-dahalo izay naharatrana hatramin'ny zazamena vava tao Ambondromamy. Ny fitsaram-bahoaka saika reheran'ny faritra maro eto Madagasikara. Izao indray misy ny vola sandoka. Manapirofo ny fisian'ny gaboraraka eto amin'ny firenena ireo zava-misy rehetra ireo. Ny kajikajy politika nefa no mahameky ny fitondrana amin'izao fa tsy ny hamany olana fototra mianjady amin'ny vahoaka. Tsy azo lavina tokoa manko fa noho ny hamafy ny fiainana no mahatonga ny sasany anitan-kevitra te hanakarena tampoka. Izay ny namarana ny vaovao tamin'ity alina ity, sitraka sy telona ny fiarahanao amin'ny MBS ao anatin'ny fampahalalam-baovao manome fotoananao amin'ny manaraka izay ankasitrahan'ireo teknisianina sy mpanao gazety isorana feniny mbola hitoeranao miaraka amin'ny fahitalavitry ny MBS. Veloma tompoko.